Inona foana moa ity koranantsika ity e? Inona foana ity resabe momba ny état unitaire, état fédéral, état izay midongy état fédéral ity e? Inona foana ary izy ity e? Aty amin'ny Repoblika Federalin'i Alemana dia tsy misy an'izany hoe taninay izany. Ianareo mitaky fédéralisme dia hoe satria te hikarakara ny taninareo, mijaly loatra ny faritra misy anareo. Aty amin'ny Repoblika Federalin'i Alemana tsy misy an'izany hoe taninay na taninareo na tanin'ny ranona, tanin'ny rehetra ny aty. Ny olona mipetraka any Berlin malalaka hifindra mankany Munich. Ny olona mipetraka n'aiza n'aiza aty amin'ny tany Repoblika Federalin'i Alemana dia mahazo mivezivezy n'aiza n'aiza tiany aleha eto amin'ny tany federaly Alemana. Mahazo mivezivezy ny olona, mahazo manorim-ponenana n'aiza n'aiza tiany hipetrahana, mahazo asa n'aiza n'aiza tiany alaina asa. Méritocratie no miasa fa tsy misy hoe tsy maintsy olona lehibe tao Berlin no miasa ao Berlin na hoe tsy maintsy olona lehibe tao Munich no miasa ao Munich. Ny olona mahay no mahazo ny asa. Ny olona mendrika hahazo ny asa no mahazo ny asa amin'ny fomba madio. Izay ny Repoblika Federalin'i Alemana. Démocratie adulte ny aty. Olon-dehibe ny olona. Mbala tsara atsika jiaby namagna zegny mpagnaraka ato agnatin'ny réseaux sociaux Facebook. Akory alitsika. Za manahita vidéo zegny nataony madamo Ranabavy Raharinirina N Alexia. Zegny compte ny madamo zay mipetraka an'Andilambato any Allemagne. Araka fagnazavany amin'ny vidéo zay nataony. Ke eto ma zay tia hagnano valy kafatra ho anao madamo Raharinirina N Alexia. Voalohany madamo, mialatsigny aminao izahay olona zay mitaky état fédéraly eto Madagasikara. Voalohany indrindra tompoko, ny fitakiana état fédéraly tsy hoe tsapalalaka ny fivezivezena eto Madagasikara. Tsy hoe olona avy Antananarivo tsy afaka mivezivezy malalaka makaty Diego, na olona avy any Tamatavy tsy afaka handeha any Majunga, na olona avy any Toliara tsy managna zo andeha hivezivezy ao Fianarantsoa. Tsy zany madamo ny tanjona anay amin'ny état fédéraly. Ary zay koa tsary niteny hoe olona koa avy Taninarivo tsy afaka miasa aty Diego, na olona avy aty Diego tsy afaka mandeha miasa any Majunga. Aza avadibadika ny resaka madamo fa anareo miala tsiny olona avy ao Taninarivo mahazo tombony bebe kokoa amin'ity firenena malalantsika ty, firenena iaraha-manina ty par rapport zay aty amin'ny faritra. Zavatra rehetra tompoko centralisé ao Antananarivo. Zay aty amin'ny faritany, zay aty amin'ny sisintany mahazo ampango rehefa mizara zavatra eto Madagasikara. Mahazo ampango zay, mety koa tsy mahazo ampango fa mahazo potriky zavatra avy amin'ny vavanareo latsaka igny zaraigna aminay aty amin'ny faritra. Rariny ve zay madama? Zay mitaky io fédéralisme io mba hitovitovizantsika samy Malagasy. Rariny aminao ve madamo magnamboatra passeport zay aty am faritry 1000 kilomètres, 1500 kilomètres, mila maka Antananarivo vo afaka manao zany passeport zany? Rariny ve madamo zay aty am faritry mividy tany mila mahazo validation avy Antananarivo? Rariny ve madamo misy olona tokony afaka miasa tsara eto Diego kanefa olo avy Antananarivo alefa aty manao asa tokony vitan'olo eto a Diego? Anareo aza mipetraka am place-ny victime madamo, fa zay aty am faritra victime noho ny ataony anareo olo avy Antananarivo. Mpitondra iteko teneno eto fa tsy vahoaka, tsara mazava. Eto tsisy fagnavakavagna olona, tsy fagnavakavagna foko fa zavatra iaignana pendant 65 ans eto Madagasikara zay aty am faritra ato Ankilabao. Misy bourse zaraina, mponina ao Antananarivo, mpianatra ao Antananarivo mahazo avantage bebe kokoa par rapport aty am faritra. Zay ny zavatra rehetra atao eto Madagasikara, anareo Antananarivo ao misitraka azy, kanefa ma samy Malagasy atsika, samy zanaka Malagasy atsika na zay aty am faritra. Olona tsy mahafantatra akory ny culture nay avy aty am faritra no alefa mandeha aminay aty, lasa mampisy problème zay madama. Inona varan'izay aty am faritra mampianatra zanaka anay? Inona varan'izay aty am faritra managna diplôme kanefa ma diplôme aty avaratra tsy mitovy valeur am diplôme ao Antananarivo? Za tsy miteny merina, za miteny vahoaka an'Antananarivo sy mpitondra ao Antananarivo. Maro olo avy aty am faritra mipetraka ao Antananarivo misitraka zay zavatra teneniko retraretra zegny fa vitsy an'isa. Zay zavatra atao eto Madagasikara raha ohatra tsy mahazo décision avy Antananarivo tsy afaka manao n'inon'inona mpitondra fanjakana ny aty am faritra. Mpitondra ny aty am faritra tompoko tsy manam-pahefagna. Zay aty am direction régionale misy zavatra tena vidina na papier io na stylo io tsy maintsy mahazo validation avy Antananarivo vo afaka mangala décision ny mpitondra aty am faritra. Rariny ve zay madama? Polisim-pirenena tsy managna fitaovagna agnenjegna dahalo aty aminay. Tsisy tomobily, tsisy carburant, tsisy papier agnanaovagna PV am commissariat. Rariny ve zay madama? Mila miankina am Tananarivo zavatra rehetra atao eto Madagasikara. Zegny mahatonga zay mila manao Etat federal na province autonome mba hisian'ny mpitondra anay fahefagna fa tsy hiankiny loha, tsy hiankiny lava amin'ny décision Antananarivo. Angaha Tananarivo miara-monina aminay eto a Diego, mahafantra ny mararinay eto a Diego? Fa mpitondra anay eto mahafantatra zavatra marary aminay eto Diego. Karaha zay koa Majunga, karaha zay Tamatave, karaha zay Fianarantsoa, karaha zay Toliara. Tsy adala akory olona retraretra nanao fikaonandoha à majorité mitaky ny fagnanaovagna federalisme. Fa aza avadibadikinareo resaka karaha zegny zay aty am faritra tsy mitia anareo avy Antananarivo na magnavakavaka anareo avy Antananarivo. Kanefa zay ndro ahilikilikinareeo, zay ndro avahinareo, anareo ihany mihina voky ambiambiny sakafo zay hoaninareo vo alefa aty am faritra. Rariny ve zay madama? Aleo vadikitsika oa. Aleo anareo avy Antananarivo rehefa hanao passeport mandehana aminay aty Diego. Ho zakanareo zegny. Aleo anareo avy Antananarivo raha hividy tany anareo Antananarivo ao, mila mahazo validation avy aty aminay. Aleo anareo avy Antananarivo rehefa hanao PDS, olona avy aty Diego ataova PDS ny Tananarivo. Raha ohatra mety aminareo. Fa nareo ne tsy misalasala raha ohatra anao PDS Majunga ao, mangala ho zanaka Antananarivo, mangala olona avy Antananarivo, alefanareo parachutage mandeha manao PDS à Majunga, mandeha manao PDS aty Diego, mandeha manao PDS any Toliara. Zay mitaky zavtra marary aminay madame fa tsisy fagnavokavagna olo eto. Zay mitaky ary zay mahafantatra zavtra marary aminay fa tsy olo avy Antananarivo mahay za marary aminay ty Diego. Miala tsigny fa zahay tsy mahita solution hafa afa tsy état fédéral na province autonome.